Andriamatoa Andry Rajoelina no nampiditra anay tao anatin'izany cellule izany. Nefa anie dia mafy ny raha mafy ny niainana nampiakarana azy teo amin'ny fitondrana e! Dia izay ny valiny a, cellule teny Betongolo. Ary ny Free FM dia tsy maintsy mbola hitohy hamaky bantsilana ny tsy mety eto amin'ity firenena ity. Na faly Andriamatoa Andry Rajoelina na tsy faly. Ka le olona naongana azy ty ao anaty fanjakanako. Zay ne le olana amin'ity raharaha ty ka tsy hetezan'le resaka e! De aiza zao le fifidianana? Ny lehilahy anankiray hono tsy lehilahy a, tsy olona raha tsy ny teny izay nomeny. Fa ahemotra ahemotra foana le tetezamitatra. Hay le olona te hijanona eo amin'ny fitondranako. Dia eto tsika mianakavy amin'ilay tetezamitatra.